Ny STK Rantsana Zoky ny FCKM Tranovato Fitiavana Toamasina manolotra anao tantara an-tsehatra Anjara voatendry. Ka tanora anie izy ry neny e! Fa zao koa, ndry miseho maontimaontina sy mipirimpirina io, efa tsy tia mibandy amin'izao intsony io. Non akia a! Avelao ho any izay tsy tamana fa tsy mety amiko iny. Sady mbola tsy tonga koa ilay anjara voatendry ho ahy e! Ha! Anjara? Aleo aloha hivavaka fa toa tena resy lahatra mihitsy aho izany ka. Mahay zavatra Andriamanitra ka. Tena hifeno ilay izy. Anjara voatendry. Tantara an-tsehatra mahavariana ary mampitolagaga arahana kalokalo ataon'ny STK Rantsana Zokiny avy eo amin'ny FCKM Tranovato Fitiavana. Ny asabotsy faha 15 volana jona 2024 amin'ny 4 ora sy sasany ao amin'ny CJST ex CEJS. Alamin-dezora ny fandaharam-potoananao hiaraka amin'ny STK Rantsana Zokiny avy eo amin'ny FCKM Tranovato Fitiavana hijery ny tantara Anjara Voatendry arahina kalokalo ao amin'ny trano fanaovam-pety ny CJST ex CRJS Toamasina ny asabotsy faha 15 ny volana jona 2024 amin'ny 4 ora sy sasany. Tongava maro fa hanenina izay tsy tonga.